Manoloana ny vaovao tsy marina izay mihelika etsy sy eroa indrindra fa eo amin'ny Facebook izay manakorotana anisan'ireo mpanara-baovao mikasika ny didim-pitsarana ny azony ny nidonisy ireo mpiaradia aminy dia anisy ny fanambarana izay nataony procureur de la République eo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Nosy Be. Sazy enim-bolana hatranomaizina fa tsy enintaona no azony ny nidonisy araka ny fanamarinana nataon'ny procureur de la République eo anivon'ny fitsaranana ambaratonga voalohany ao Nosy Be. Manoloana ny resaka etsy sy eroa izay mampikorotan-tsaina ny mpanara-baovao notsindriny ihany koa fa tsy misy resaka politika na adi-poka ao ambadika ity raharaha ity. Mahakasika ny indraharaha iny izany dia voalohany indrindra ny fitoriana izany voaray taty amin'ny fitsarana efatra ambin'ny folo ireo mpitory ireo ary marihana etoana fa olona malagasy avokoa ireo mpitory ireo dia rehefa natao moa izany fanakambana tsazy mahakasika an'ireo le loam-piampangana izay nahazaon'izy ireo sazy zay dia enim-bolana hatranomaizina sazy mihatra no sazy azon'ireo olonareo zany ka tsara ihany manazava an'izay satria mety hiteraka savorivory amin'ny samy malagasy le izy ka tiana fitsarana zany a no manazava ny saintsika rehetra fa tsy misy resaka fanononana fikambanana zay misy eto Nosy Be mihitsy ty raharaha ty indrindra moa fa resaka fiaviana tianay koa zany manazava amintsika rehetra zany fa tsy misy fitsapatsabana ara-politika mihitsy amin'ity raharaha ty zany fa fitorena zay nataona teratany malagasy misy efatra ambin'ny folo zay zany voarainay taty ka namikafana fanadidiana ka ny afara tamin'iny didim-pitsarana zay nivoaka farany teo iny zany. Nanamafy ny teo anivon'ny fitsarana eto Nosy Be fa tsy tokony atao fitaovana anakorotanana ny didy izay navoaka afaka mampiakatra ny raharaha eo anivon'ny fitsarana ambony ny voapanga raha tsy afa-po tamin'ny didim-pitsarana izay nivoaka.